Salama daholo e! Androany aho zany a, hanao fialan fialantsiny a ampahibemaso a amin'ny honorable Fidèle Razanapiera. Araky ny feo mandeha sy ny fandraisan'ny olona azy a, dia nanalika an'Andriamatoa Fidèle Razanapiera ny tenako. Za tsy nanonona ny anarany a, ary sarin-teny matetika mandalo eto amin'ny tambazotra le hoe mivovo. Hitantsika izany tamin'ny andron'ingahy Rajoelina, lazain'ny mivovo ny mpanohitra. Nangataka fialan-tsiny ampahibemaso Andriamatoa Siteny tamin'izany fotoana izany fa Rajoelina tsy nanao an'izany fifonana izany na ny kely. Tsy nasiany sira ilay izy. Dia henontsika koa angambany ny Praiminisitra Razafintsalama niteny hoe mivovo. Samy miteny vovo daholo. Dia hitanareo koa ngamba ny sarintsary nataon'ny minisitry ny fitsarana miaraka amin'ny bulldozer dia aoriana ao nasiany sarina alika be dia be. Sarintsary teny daholo izany zavatra rehetra izany. Fa misy olona mivovo. Dia mety ohatrohatr'izay ihany angamba ny nataoko fa tsy mampaninona ahy izany raha ohatra hoe manalika ny Andriamatoa Fidèle Razanapiera nandraisanareo azy dia ialana tsiny ialana fondro. Fa de tena nisodipatra zany a, bavure ny filazan'ny vazaha an'le izy a, tsy mampanino zany satria rehefa betsaka ny zavatra lazaina, fanehoan-kevitra de mety indray andro da mety solafaka ny tena fa tena tsy fananiko mihitsy le izy hoe za andeha hanalika ny Andriamatoa Fidèle Zanapiera. Betsaka ny zavatra famafao a, betsaka ny zavatra ifandraisanay sy Andriamatoa Fidèle Razanapiera dia tsy tokony izaho mihitsy a no andeha hanalika azy. Fa araka izay lazaiko izay hoe solafaka iny, araka izay lazaiko izay hoe oha-pitenenana fa fanaon'ny retraretra ihany ilay izy a, fa saingy arakaraky ny sensibilité-n'ilay olona, arakaraky ny fandraisan'ny olona anazy, ka tsy mampaninona ahy izay fandraisan'ny olona azy a, ary Izaho no mandray ny inona moa zany initiative hifona aminy. Zay ny fandehan'ny lesy ka ialana tsiny, ialana fondro an, Andriamatoa Fidèle Razanapiera fa tena tsy fanalikana ny tiako ho tenenina, tsy fanalikana anao mihitsy ny tiako tenenina fa raha zay ny fandraisanao ahy sy ny fandraisan'ny olona rehetra azy dia ialana tsiny, ialana fondro. Zay angamba ny teniko fa tsy lava tsy lava resaka mikasika an'iny an, satria ianao Andriamatoa Fidèle Razanapiera dia havana ianao. Ianao hoa dia misy inona moa zany fifandraisana aminay be dia be ka izany indrindra no mahatonga ahy tsy maintsy hiala tsiny na hoe miala tsiny fotsiny aho satria tsy mety le izy zany e, raha zay ny fandehan'le izy. Betsaka ny zavatra resahana araka ny teneniko a eto amin'ny pejy a, dia indraindray a misy tsy mety, rehefa misy ny tsy mety a dia ny miala tsiny no mety a, ka dia ialana tsiny miala fondro a, tsy atao intsony zany zavatra izany. Zay zany fa de bon week-end daholo ny retraretra.